Dieu fidèle, tu ne changes pas. Éternel, mon rocher, ma paix, Dieu puissant, je m'appuie sur toi. Et je crie vers toi, car tu es mon Dieu. Oui, je crie vers toi, j'ai besoin de toi. Dieu fidèle, tu ne changes pas. Éternel, mon rocher, ma paix, Dieu puissant, je m'appuie sur toi. Et je crie vers toi, car tu es mon Dieu. Oui, je crie vers toi, j'ai besoin de toi. Tu es mon roc au jour de la détresse. Et si je tombe, tu me relèves dans la tempête. Ton amour me ramène au port. Tu es mon seul espoir, Seigneur. Dieu fidèle, tu ne changes pas. Éternel, mon rocher, ma paix, Dieu puissant, je m'appuie sur toi. Et je crie vers toi, car tu es mon Dieu. Oui, je crie vers toi, j'ai besoin de toi. Tu es mon roc au jour de la détresse.
mon tu es mon seul espoir, Seigneur. Alléluia, alléluia, alléluia. Ampy izay Jesosy no tiako indray. Amen. Inga ny tompoko tanteraka amintsika tokoa izany teny izany. Ampy ny lasa rehetra fa tena ny tompo no tiantsika sy mamintsika tokoa amin'ny fiainantsika. Alléluia. Mbola faly miarabanareo eran-tany aho anio. Anio alakamisy 7 ny volana Aogositra 2026.
ry ava-malalo amin'ny tompo, tonga ny fotoana indray ahafahantsika mivavaka eto. Idiran'Andriamanitra isika ankalaza azy noho ny fitiavany antsika. Satria mbola famindram-po lehibe izao fotoana azontsika izao. Maro ny olona efa tsy tratrany izao fotoana izao intsony. Hitantsika zavatra miseho eran-tany fa mihay ratsy hatrany. Mihay ratsy hatrany. Efa nampafantatra ny tompo, efa nampitandrina ny tompo fa tena hihay ratsy tokoa izao fiainana izao. Ary efa tena hitantsika izany, tsisy azo afenina intsony. Dia ny mbola afaka mivavaka isika tompoko, dia ny mbola afaka mibebaka isika tompoko, dia anatona an' Jesosy. Andaontsika anatona an' Jesosy foana, dia ny mbola misy ny fotoana. Mazava tsara ny hira teo, manambara ny amin'ny hoe Dieu fidèle, tu ne changes pas. Izy dia Andriamanitra mahatoky, tsy mba miova ny tompontsika, tsy miova ny Andriamanitra antsika. Izy irery ihany ilay tompo ny tompo sy mpanjaka ny mpanjaka. Izy irery ihany ilay andrian'ny fiadanan'Andriamanitra mahery. Isika olombelona mora miovaova, fa Andriamanitra tsy mba miova, tsy mba miova Andriamanitra. Isika miovaova isika. Izay no mahatonga antsika mila manantona azy, mibebaka aminy mba hamindrany fo, mba tsy ho tara isika. Nira tamin'ny teny gasy teo dia mazava tsara fa manambara ny hoe fibebahana. Ampy izay ny fiainantsika rehetra teo aloha fa mila antsika miverina amin'i Jesosy. Enganeka tena tahaka nira tokoa isika hoe manomboka anio dia tena hoe anatona ny tompo izany isika. Vavaka aloha isika idiran'Andriamanitra ankalaza azy, anaja azy, anome voninahitra azy satria tsy noho ny herintsika no ahafahantsika mivory toy izao, fa noho ny herin'ilay tompo ny tompo sy mpanjaka ny mpanjaka, noho ny herin'ilay Adonay no ahafahantsika mivory toy izao. Raha isika fotsiny dia tsy manan-kery akory isika na dia hiantso ny iray ary, satria isika dia reraka foana amin'izao fiainana izao tontolo izao. Fa noho ny fitiavan'Andriamanitra antsika dia nomeny isika hery toy izao anio izao ahafahantsika manantona azy, ahafahantsika mivavaka aminy, ahafahantsika hibebaka ihany koa, ary koa anatin'ny fibebahana izay teny azontsika dia teny hampahery antsika ihany koa, mba tena androsoantsika bebe kokoa ho aho an-danitra, ho any amin'ny iray, satria izay no tokony homanantsika, fa tsy maintsy ho avy ny fotoana elantsika amin'ity tany fandalovana ity tany feno faharatsiana ity, ary hitantsika tsara fa maipotika ity tany iainantsika ity. Fa ny tompo miantso antsika mba tena hiverina aminy isika. Andao ara tompoko hivavaka isika, angataka ny famindram-pon'ny tompo ary angataka aminy koa anatreny izao fotoana hivoriantsika izao, mba tena ny tompo tokoa no hitarika antsika tsiraray avy eto, ary ny fanainy tena hampiratra ny masom-panahintsika tsiraray avy. Oka mihitsy ianao ho zatra hivavaka, hiantso ny tompo, aza miandry olona fa atsovy ny tompo dia hamaly ianao izy. Rehefa miantso azy isika amin'ny fahamarinana sy ny fahamasinana, izany hoe tsy maintsy miaraka izany ireo, izay ny tompo vao mamaly antsika. Fa raha mivavaka isika nefany tsy feno akory ny fahamarinana sy ny fahamasinana fa mivavaka fotsiny amin'izao dia tsy hainao antsika mihitsy ny tompo, ka oka isika tena hivavaka aminy amin'ny fahamarinana sy ny fahamasinana. Ndao ara tompoko. Jesosy tompo, misaotra anao izay ny amin'izao andro alina mangina izao. Misaotra Adonay, misaotra Yeshua Masia, satria ianao no Andriamanitra tokana, ianao ilay lehibe indrindra, ianao ilay masina indrindra, ary tsy misy toanao. Jesosy misaotra ny amin'ny fotoana ahafahanay mitady ianao toy izao. Misaotra ny amin'ny fahafahana Jesosy, satria maro ny tsy afaka Jesosy, maro ny tsy afaka intsony na dia maniry ara hiaona aminao. Jesosy mankasitraka anao, midera mankalaza anao, ary manasa anao izay tompo hanatrika anay tsiraray avy eto. Manasa anao izay tompo hiaino ny vavaka anay tsiraray avy eto. Tompo mitongava mitokantrano misy anay, amboary izay, avaozy izay,
ampianary izay ampibao izay jesosy satria jesosy tsy mahay manao na inona izay tompo malala oka ny ranao andrakotra izao fotoana izao oka ny ranao koa andrakotra zanakao tsiraray avy any ianao jesosy efa niteny jesosy fa rehefa mivory zanak'andriamanitra dia mba eo kosa tany ka tompo efa nomenao anay ny hery sy ny fahefana ka raisiko jesosy ny hery sy ny fahefana androako ny samata satana rehetra zanatsipika izay mitady alefany dia dorako amin'ranao zany jesosy tsy manan-kery tsy manam-pahefana aminay zany fa miala amin'izany asamata satana ny fandroka rehetra fanafiany rehetra dia fodoroina amin'ranao zany jesosy miala ny asamata satana miala ny asamata belzebuba fodoroina amin'rano jesosy rano jesosy avy amin'ny nazareta miala ianareo davaky mihery ny plasinareo miala ianareo miala ny devolo mpanompo sampy rehetra ny sampy rehetra dia potena amin'rano jesosy ravarafana amin'rano jesosy miala amin'ny tokantranonay miala ny ankonanay miala amin'izao vorona masina izao miala ianareo miala koa ny devolo mpamosavy zay mitady anafana la miecran dia fodoroina amin'rano jesosy ravana amin'rano jesosy ny vava ratsy rehetra ny fanaratsiana rehetra dia tsisy ambinina zany fa rano jesosy mandravarava rano jesosy mandravarava rano jesosy manapaka manapotika zanatsipika rehetra zay efa fahavalika dia nafikanay tsy ambinina fifaresanareo rano jesosy manapotika koa miasa ny losifera rehetra manapotika koa miasa ny sampy rehetra manapotika koa miasa ny jezebela rehetra fodoroina amin'ny rano jesosy faresanareo miala koa dia vozavindrano tena amin'ny rano jesosy miala ianareo fanaratsy rehetra miasa maty ny vazimba rehetra dorana amin'ny rano jesosy vafana amin'ny rano jesosy ny devolo ny vazimba dorana amin'ny rano jesosy ny devolo ny zaza vavindrano dorana amin'ny rano jesosy ny devolo ny kalan'olo da afaky ny hely ny plasinareo rafana amin'ny rano jesosy miala ny tokantranonay miala koa ny devolo mpampiorory rehetra dorana amin'ny rano jesosy miala amin'ny ankonanay miala amin'ny tenanay miala ny isan'andriamanitra potiko tena amin'ny rano jesosy mandravarava rano jesosy mandravarava rano jesosy mandravarava miala ianareo miala koa devolo ny dragona fodoroina amin'ny rano jesosy fodoroina amin'ny rano jesosy potena amin'ny rano jesosy rafana amin'ny rano jesosy da afaky ny hely ny devolo ny dragona potena amin'ny rano jesosy devolo ny dragona mainty devolo ny dragona mena fodoroina amin'ny rano jesosy efa resy ianareo ravaravara amin'ny rano jesosy ravaravana amin'ny rano jesosy miala koa ny devolo ny magie noire magie blanche potena amin'ny rano jesosy rafana amin'ny rano jesosy ny fanaratsy rehetra izay miteniteny any ambadibadikany any midony ambadibadikany dia fodoroina amin'ny rano jesosy tsy manan-kery tsy manam-pahefana efa resy ianareo ravaravana amin'ny rano jesosy ravaravana amin'ny rano jesosy potena amin'ny rano jesosy rano jesosy mandravarava rano jesosy mandravarava miala devolo mena ela dorana amin'ny rano jesosy rafana amin'ny rano jesosy miala devolo ny cobra fodoroina amin'ny rano jesosy rafana amin'ny rano jesosy davaka hely ny plasinareo miala koa devolo satana mena potena amin'ny rano jesosy rafana amin'ny rano jesosy dorana amin'ny rano jesosy dorana amin'ny rano jesosy davaka hely ny plasinareo miala devolo fitsangajangana rehetra dorana amin'ny rano jesosy rafana amin'ny rano jesosy efa resanareo miala koa devolo fanompontsampy devolo favedavetana dorana amin'ny rano jesosy dorana amin'ny rano jesosy potena amin'ny rano jesosy potena amin'ny rano jesosy miala amin'ny ankonanay miala amin'ny tokantranonay miala amin'ny isan'andriamanitra potipotena amin'ny rano jesosy efa resanareo miala koa devolo aliko fahafatesana potena amin'ny rano jesosy ravana amin'ny rano jesosy dorana amin'ny rano jesosy miala devolo fahafatesana efa resanareo devolo ny accident fodoroina amin'ny rano jesosy miala amin'ny sy ny ankonanay miala devolo ny accident dorana amin'ny rano jesosy rafana amin'ny rano jesosy potena amin'ny rano jesosy ny fanaratsy any amin'ny rivotreny izay mitady anafika ny ankonanay mitady anafika anay dorana amin'ny rano jesosy ny blocage rehetra dorana amin'ny rano jesosy rafana amin'ny rano jesosy dorana amin'ny rano jesosy devolo mpitondra rehetina potena amin'ny rano jesosy ny manakana ny fahasoavana rehetra dorana amin'ny rano jesosy rafana amin'ny rano jesosy potena amin'ny rano jesosy rafana amin'ny rano jesosy efa resanareo miala devolo fahafatesana potena amin'ny rano jesosy potena amin'ny rano jesosy rano jesosy mandravarava rano jesosy mandravarava rano jesosy mandravarava rano jesosy mandravarava tsy manan-kery aminay tsy manam-pahefana efa resanareo na ny voatonona teto na tsy voatonona dia afatotra amin'ny rano jesosy afatotra amin'ny rano jesosy afatotra amin'ny rano jesosy dia atsipina ny davakelo davaka ny hely ny plasinareo tsy manan-kerinareo tsy manam-pahefana efa resanareo na rano jesosy avy amin'ny nazareta ka misaotra anao jesosy mankasitraka anao jesosy manome voninahitra anao jesosy mangataka ny fanainao masina fanay masina oky anao amenao eto oky anao hiasana eto oky anao no hiteny eto fanay masina milanao izay milanao zay fanay masina ampianary izay avozy izay amboary zay fanay masina iray malala satria tsy mahavita tena izay ka misaotra fanay masina ka sio ny fonay ka sio ny sainay momba anay manontolo mba tena ankatoy izay iay miteninao fanay masina ka ianao no enonay ianao no oka namboatranay oka iainanay tokoa ny teninao
ka misaotra fanahy masina malala, misaotra ray malala, misaotra tompo ny voninahitra ho an'ireo ihany amin'ny anaranao Jesosy tompony angatahana isan'ny ohatrany izany vavaka izany eo an-tongotrao Jesosy malala hoe alleluia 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 amen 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 alleluia saotra ny tompontsika ny tenin'Andriamanitra izay ho antsika anio izany dia teo efa nijery tenin'Andriamanitra anankiray fanonevena ary an'ilay hira hoe fibebahana dia tariany fanahy masina ako andeha amin'ny boky Jaona voalohany. Jaona voalohany toko 2 tena hoe tsika zany tena mila mihitsy zany isika amin'izao andro faran'izao zany tena hoe misaraka amin'izao tontolo izao. Mety efa tonga teto ihany io teny io fa ny tompo no mahalala matoa very ny teny. Tena hoe ampahirezana antsika, anovany antsika, tena ankatoa azy bebe kokoa. Jaona voalohany toko 2 andiny 5:10 ka hatramin'ny 7:10 no vakiantsika. Jaona voalohany toko 2 andiny 5:10 ka hatramin'ny 7:10 no vakiantsika. Vakiantsika ny teny amin'ny anaran'i Jesosy Tompo. Aza tia izao tontolo izao na izay zavatra eo amin'izao tontolo izao. Raha misy olona tia izao tontolo izao dia tsy ao anatiny ny fitiavana ny Ray. Fa ny zavatra rehetra eo amin'izao tontolo izao dia ny filan'ny nofo sy ny filan'ny maso ary ny rehaka momba izao fiainana izao dia tsy avy amin'ny Ray fa avy amin'izao tontolo izao ihany. Ary mandalo izao tontolo izao sy ny filany. Fa izay manao ny sitrapon'Andriamanitra no maharitra mandrakizay. Amen. Ry havana, io teny io mety efa henonao koa matetika any amin'ny fiangonana ivavahanao. Raha ohatra ka mareny io teny io isika dia indraindray afa hoe mahazatra mihitsy ny fanononana an'ilay teny. Eto nefany dia tena hoe tokony ho raisintsika ara-panahy mihitsy ny teny satria ny tenin'Andriamanitra zany tokony hoe iainantsika sy raisintsika ara-panahy. Ara-panahy. Eto zany ny tenin'Andriamanitra alohantsika bebaka dia fananarana ho antsika mba tsy ho tia izao tontolo izao. Amen. Mba tsy ho tia izao tontolo izao. Tsy moramora izany satria izao tontolo izao, ity tany iainantsika ity, dia fantatsika tsara fa maro ny zavatra eto amin'izao tontolo izao. Nefa ny tenin'Andriamanitra tonga amintsika anio hibebahantsika rehefa avy eo dia hoe aza tia izao tontolo izao. Tahaka an'ilay hira teo dia manambara mihitsy hoe ity ilay zanakao nani fa hiverina aminao. Mila miverina amin'ny Ray isika. Ary ilay hira mety hainao, ilay hira mety tsy hainao fa manambara mihitsy hoe fa manomboka anio aho. Ohatr'izay ilay hira dia hoe tena ohatran'ny hoe anompo ny tompo hoe hiverina amin'ny tompo tanteraka izany. Ka rehefa tian'Andriamanitra isika, rehefa te hiditra lanitra isika dia tsy maintsy tsy tia an'izao tontolo izao. Tsy mitia intsony izao tontolo izao. Satria izao tontolo izao dia fandrika ho antsika zanak'olombelona. Dia hoy ilay tenin'Andriamanitra ihany toeny amin'ny 5:10 hoe averiko misy aloha ny 5:10 hoe aza tia izao tontolo izao na izay zavatra eo amin'izao tontolo izao. Amen. Tanareo izay ilay izy. Na izay zavatra eo amin'izao tontolo izao. Amen. Maro be ny zavatra eto amin'izao tontolo izao. Miteny tenin'Andriamanitra mba tsy hitiavantsika zany zavatra eto amin'izao tontolo izao. Inona no antony? Inona no antony tompoko? Toisantsika ny teny. Dia avy eo mamaly izay. Raha misy olona tia izao tontolo izao dia tsy ao anatiny ny fitiavana ny Ray. Amen. Raha misy zany olona tia izao tontolo izao
dia tsisy fitiavana an'Andriamanitra ao anatiny. Satria eto amalalay teny teo aloha le hoe inona no antony hoe aza ty zao tontolo izao. Satria Andriamanitra dia fanahy. Ka raha fanahy Andriamanitra dia isika koa fanahintsika tokony hiverina amin'Andriamanitra. Tokony hiala isika ny amin'ny fitiavana zavatra hita maso, zavatra azo tsapain-tanana. Izay ilay izao tontolo izao. Misaotra fanahy masina. Fa tokony tsika tena ho tiany iray izay Andriamanitra fanahy naharentsika. Izay Andriamanitra fanahy naharentsika. Satria mazava tsara ny tenin'ny Jaona eto hoe raha misy olona tia izao tontolo izao dia tsy ao anatiny ny fitiavana iray. Amen. Tsisy fitiavantsika an'Andriamanitra mihitsy izany raha ohatra ka tia an'izao tontolo izao isika. Io zany le hoe tsy maintsy misafidy itsika hoe ny iray sa izao tontolo izao. Andiy faina ambin'ny folo. Fa ny zavatra rehetra eo amin'izao tontolo izao dia ny filan'ny nofo sy ny filan'ny maso ary ny rehaka momba izao tontolo ary ny rehaka momba izao fiainana izao dia tsy avy amin'ny iray fa avy amin'izao tontolo izao ihany. Amen. Hitanareo izao? Ny zavatra ety ambonin'ity tany ity eto amin'izao tontolo izao dia zavatra rehetra eo amin'izao tontolo izao dia ny filan'ny nofo, izany hoe ny nofontsika io. Mila akanjo ohatr'izao ako, mila entana ohatr'izao ako, mila sala ohatr'izao ako. Izany hoe le nofontsika zany dia tena hoe mila zavatra hita maso. Izay ilay izao tontolo izao. Mila zavatra hita maso nefa mandalo sy mielina izao tontolo izao. Raha mijery fotsiny tsika zavatra miseho eran-tany, ry havana mampatahotra. Mampatahotra ny fandravana etsy sy eroa, ny faharavana etsy sy eroa. Avelan'Andriamanitra mihitsy ny zavatra rehetra miseho mba tsy fikirantsika amin'ity tany ity. Mba tsy fikirantsika amin'ity tany ity. Satria ny zavatra rehetra eo amin'izao tontolo izao dia ny filan'ny nofo. Ny nofo foana mila trano, mila fiara, mila zao, mila zao, mila zao. Izay ilay zavatra eto amin'izao tontolo izao. Ny tsy manambady tady vady. Eo ihany koa tsy manan-janaka te hiteraka. Misy koa ny mpivady te hisaraka ihany koa. Izany hoe ny tena foana zavatra hita maso amin'izao tontolo izao. Ny tsy manam-bola te hanam-bola. Ny manan-karena mbola te hanana foana. Ry havana mila mitandrina isika. Tena hoe filan'ny nofo, momba ny nofo foana zany, momba ny nofo foana zany no ilaina eto amin'izao tontolo izao. Sy ny filan'ny maso. Izay le hoe tiako ty ohatrohatr'azy zao ty zavatra ty. Ty zavatra ty indray no vidiko ty, ampiako ny ao an-tranoko na ohatr'izany. Ry havana, filan'ny maso. Mila antsika mitandrina tompoko mba tsy ho tia izao tontolo izao. Dia koa ten'Andriamanitra hoe ary ny rehaka azafady sy ny filan'ny maso ary ny rehaka momba izao fiainana izao. Amen. Ny rehaka momba izao fiainana izao, rendrarendra rehetra izany izay eto ambonin'ny tany dia miteny ten'Andriamanitra dia tsy avy amin'ny iray, tsy avy amin'ny iray ozy izy, tsy avy amin'Andriamanitra mihitsy, fa avy amin'izao tontolo izao ihany. Amen. Ry havana aveto ihany ireo zavatra rehetra ireo. Oka isika hitandrina, oka isika tena andeha araka fanahy amin'izay. Satria kely isa dia ho avy Jesosy. Andika 7:10 farany. Izay niraisintsika an'io moa zany. Ary mandalo izao tontolo izao sy ny filany. Fa izay manao ny sitrapon'Andriamanitra no maharitra mandrakizay. Amen. Izay mihitsy. Mandalo anie izao tontolo izao e. Mandalo ity izao tontolo izao iainantsika ity. Jereo fa maipotika ny tany. Afo etsy. Tremblement de terre etsy. Jereo hatramin'ny hoe tornade etsy. Eo ihany koa
ny tondran-drano etsero ry havana mila mitandrina antsika fa tokony tena ifotsika hitady any tompo hiala amin'ny ratsy rehetra tsy hifikitra intsony amin'ity tany ity tsy hifikitra intsony amin'ity tany ity fa mandalo izao fiainana izao maro ny zavatra ratsy eto ambonin'ny tany maro dia maro ny zavatra hitany masontsika dia ho foana avokoa ireo ho foana avokoa ireo zavatra hitany masontsika ka tokontsika tena atahotra mafy ny tompo tokony tena atahotra mafy ny tompo isika ry havana hiomana isika hivavaka angataka amin'ny tompo mba tena izy eny no hiditra tanteraka amin'ny fiainantsika mba tena andraintsika ne Jesosy ary mba tena amindra fo amintsika ne Jesosy satria raha ohatra ka tsy mamelantsika ny tompo amin'ny faratsintsika dia ho potika tanteraka ny fiainantsika ho potika tanteraka maro zavatra miseho izay tsy takatritsika heverina eto amin'ity tany iainantsika ity hitantsika tsara zavatra nisy tany amin'ny toerana hoe Nepal omaly angamba ny zavatra io izay raha tsy diso ahako fotaka bo ohatra n'ireny rano be tonga reny na fatolona anjatonjatony ao koa ny zavatra hafa koa ny seho tany amin'ny toeran-kafa ry havana mila tsika tena mitady bebe kokoa ny tompo mila tsika tena miova raha te hiditra ny lanitra satria mbola fotoana zao hiantsony ny tompo antsika mbola fotoana zao hibebahantsika satria tiantsika ny tompo matoa isika mbola afaka mivavaka toy izao andohalika isika tompoko eo anatrehan'Andriamanitra hoento ny tenanao anatrehan'ny tompo oka mihitsy ianao angataka aminy mba tena izy mihitsy nikasika ny mombanao raha tsy afaka mandohalika moa ianao ny tompo no mahita araka ny teny tonga teo dia hoe aza tia izao tontolo izao aza tia izao tontolo izao aoka tena ho tanterahantsika tokoa izany amin'ny fiainantsika aoka tena hiainantsika tokoa izany teny izany satria mandalo izao tontolo izao sy ny filany hoy ny ten'Andriamanitra izay niraisintsika teo ka aokantsika hibebaka amin'ny tompo mba tena amindra fo amintsika Jesosy raha mbola nifikitra amin'ny zavatry ny tany isika ho antsika tsiraray avy ny teny tia ny tompo isika hifikitra aminy amin'izay satria fa maro zavatra sehony amin'izao vaninandro izao efa ao anatiny farariam-piterahana isika izao efa anatiny fiandohany isika izao fiandohany fotsiny ry havana mbola mafimafy zavatra hoizy mbola mafimafy ka hibebaka isika angataka ny famindram-pon'ny tompo Jesosy mba hamindra fo amintsika tokoa ny izy Jesosy tompo indreto zay Jesosy miantso anao Jesosy mangataka Jesosy ny famindram-ponao satria Jesosy tonga minay ny teninao anio fananarana Jesosy fananarana nay zanak'olombelona isam-batan'olona Jesosy eo tsisy hafa miala Jesosy izay tsisy hafa miala satria Jesosy mandalo izay ety vahiny sy mpivahiny ihany izay ety Yesoa Masia ka mananatra anay ianao mba tsy ho tia izao tontolo izao mba tsy ho tia izao tontolo izao satria tsy ao anatinay ny fitiavana anao raha io raha ohatra ka tia izao tontolo izao izahay Jesosy io mamindra fo aminay izay mibebaka aminao anio Jesosy na amin'ny fotoana koa izay hibebaha zanakao tsiraray avy rehefa mare ny teninao eto oka ianao tompo hiaino anay
tompo malala o amboary izay afao izay amin'ny fatotra rehetra izay mamatotra anay zanak'olombelona ny amin'ny fitiavana zavatra ety ambonin'ny tany. Afao Jesosy oka mihitsy anao hiditra an-tsehatra aminay tsiraray avy Jesosy. Anafaka tompo amin'ny fahazaran-dratsy rehetra, ny amin'ny fifikirana Jesosy na ny amin'ny olona ny amin'ny ankonanay raha Jesosy, na ny amin'ny zavatra nananay Jesosy io, na amin'inona amin'inona tompo dia afao izay zanakao. Afao izay tompo satria Jesosy mandalo izay ety, mandalo mielina Jesosy izay ety, ka mangataka ny famindram-ponao. Mamelanay tompo, mamindra fo tompo, sasao amin'ny ranao izay, sasao amin'ny ranao izay Jesosy satria tompo ny ranao no afaka manadio anay, ny ranao no afaka manavao anay. Raha tsy ny ranao Jesosy no manasanay Jesosy dia tsy ho afaka mihitsy izahay, satria Jesosy tsisy raha hafa, tsisy raha hafa Jesosy ety ambonin'ny tany na izanaiza izay tady Jesosy io anafaka ny fahotanay. Afa-tsy ny ranao irery ihany Jesosy, ny ranao sarobidy, ny ranao masina indrindra no afaka manafaka anay. Ka mangataka ny famindram-ponao tompo, mangataka ny famelanao Jesosy mba tena homendrika ho anao izay. Tompo malala ho any amin'ny iza moa izay Jesosy raha tsy ho any aminao irery ihany. Ho any aminao irery ihany Jesosy io izay zanakao. Ka mangataka aminao tompo, amboary avao izay Jesosy mba tena ho mpanompo mahasoa, mba tena ankatoanao tokoa Jesosy satria mendrika anao Jesosy ankatoavina, mendrika anao Jesosy ajaina. Ka amboary izay tompo, amboary izay tompo, alao amin'ny fahazaran-dratsy rehetra, alao amin'ny fahazaran-dratsy rehetra Jesosy izay zanakao tsiraray avy. Sasao amin'ny ranao Jesosy, avao izay Jesosy, tantano izay Jesosy mba homendrika ho anao, mba homendrika ho anao Jesosy. Sasao Jesosy ny fisainanay amin'ny ranao soa, mba ho toy ny fisainanao Jesosy. Ampianatra Jesosy isaina toy ny fisainanao o Seigneur. Ampianatra satria tsy hainay Jesosy izany, mba tsy ho tia Jesosy izao tontolo izao, fa tena anara-dianao ampahendrena tokoa, anara-dianao ampahamasinana tokoa Jesosy, ka tena hiverinao ambalanao. Diovy Jesosy ny fijerinay satria tompo mazava ny teny teo Jesosy fa ny ety amin'izao tontolo izao dia filany maso Jesosy io. Diovy ny fijerinay mba tsy ho variana amin'izao tontolo izao, mba tsy ho variana amin'ny filany maso Jesosy io. Sasao ny masonay Jesosy, sasao ny masonay Jesosy adio ho anao, adio ho anao Jesosy, mba hibanjina tompony tsy hita, hiaina Jesosy araka ny fanahy, hiaina Jesosy araka izay tianao, araka izay sitrakao Jesosy. Ny masonay mba hijery Jesosy ny tsy hita, ary isainay Jesosy mba hisaina ny any an-danitra araka ny tenin'ny Paoly apôstôly. Jesosy tompo, tsy misy toanao, tsy misy toanao Jesosy. Ianao rery ihany no mpamonjy tonga lafatra, ianao rery ihany no Yesoa Masia. Ka mangataka ny famindram-ponao, mangataka ny fanovanao, mangataka ny fanasanao anay amin'ny rano soa, satria ianao no mpamonjy Jesosy, ianao no mpamonjy Jesosy io. Ka sasao Jesosy ny fijerinay mba hibanjina tompony lanitra, hibanja Jesosy ny hoavinay mandrakizay, mba hifikitra tompo any an-danitra ny sainay, satria Jesosy efa mahipotika ity tany ity,
miay ratsy ty tany ity Jesosy, ary nampitandranay ianao anio fa aza ty zao tontolo izao. Tompo malala o, afao zay Jesosy amin'ny rehaka zao fiainana izao. Afao zanakao tsiraray avy amin'ny rehaka izao fiainana izao. Alao aminay Jesosy ny saina ratsy rehetra amin'izao fiainana mandalo izao. Foko izay tompo tena hibanjina anao. Oko izay tompo tena eritreritra ny amin'ny mandrakizay nay. Jesosy tompo, diovy koa Jesosy ny vavanay, ny amin'ny fiteninay Jesosy mba tsy teny tahaka azo tontolo izao izay. Ampianaro Jesosy ny tsiraray avy. Ampianaro mba hiteny fiteny lanitra Jesosy io, mba tsy teniteny foana, mba hiaro ny vavany amin'ny teny ratsy Jesosy. Tompo, mba hiteny mendrika Jesosy ny fiteninay koa. Sasao amin'ny ranao zay Jesosy. Sasao amin'ny ranao Jesosy ny vavanay Jesosy. Mba tsy hoentina tompo hitenitenenana olona, mba tsy hoentina tompo hifosana olona. Jesosy io, diovy ny vavanay zanakao tsiraray avy. Diovy Jesosy mba hadio anao, mba ho mendrika ho anao Jesosy ny vavanay. Sasao amin'ny ranao Jesosy ny vavanay, mba hiteny Jesosy zavatsoa, mba ho tropetra masina ho anao Jesosy io ny vavanay. Mba hafaly anao Jesosy, mba hafaly anao Jesosy, mangataka ny famindram-ponao izay, mangataka ny famindram-ponao zay Jesosy. Sasao Jesosy ny vavanay, mba hadio Jesosy ho anao, mba hadio Jesosy ho anao. Satria Andriamanitra marina sy mahitsy anao, satria Andriamanitra masina sy mahitsy anao. Jesosy tompo, diovy koa Jesosy ny sofinay, ny sofinay tompo mba hadio zay renesinay Jesosy. Mba hadio Jesosy ho anao, mba hadio Jesosy ho anao, mba ianao Jesosy no hoeninay, mba ianao Jesosy no hoeninay Jesosy rehefa miaino izay. Tompo malala o, diovy Jesosy ny sofinay, mba hareteny soa, hareteny mamy, mba ho anao reriana. Fa tsy an'izao tontolo izao Jesosy. Jesosy malala o, sasao amin'ny ranao, sasao amin'ny ranao ny sofinay, sasao amin'ny ranao Jesosy, mba tsy aloto Jesosy amin'ny raha zao tontolo izao, mba tsy aloto Jesosy amin'ny teniteny foana zao tontolo izao Jesosy malala o. Arovy Jesosy ny sofinay, arovy Jesosy ny sofinay. Tompo malala o, ny tananay Jesosy sasao amin'ny ranao koa, sasao amin'ny ranao koa Jesosy ny tananay, mba anomponay anao Jesosy, mba anomponay anao. Ny tongotray koa Jesosy sasao amin'ny rano soa, ny tongotray tompo mba hadio anao zay alehanay rehetra, zay alehanay rehetra Jesosy, mba ianao tompo no hitondra anay mihitsy amin'izay toerana tokony alehanay. Fa mba tsy hanaonao foana zay Jesosy, fa tena anaja anao, fa tena anaja anao. Tompo malala o, sasao amin'ny ranao ny taovanay manontolo, ny momba anay manontolo Jesosy. Diovy amin'ny ranao, diovy amin'ny ranao Jesosy. Sotronay Jesosy ny ranao, anadio Jesosy ny taovanay. Sotrony rano Jesosy na dia tsy hitanao ary. Ara-panahy isika ao amin'ny tompo, ara-panahy isika ao amin'ny tompo. Oka Jesosy ny ranao hikorina anatin'ny taovanay Jesosy. Andoro Jesosy zay tsy novolenao Jesosy anatin'ny taovanay. Andoro Jesosy ny aretina zay mitatadia forona ao anatin'ny taovanay. Andoro Jesosy ny fandriky ny fahavalo anatin'ny taovanay. Ranao Jesosy, ranao Jesosy, oka hikorina anatin'ny lalandranay. Ny ranao tompo, ny ranao sarobidy, satria ianao no Andriamanitray, satria zanakao zay Yesoa Masia, ka ny ranao Jesosy no oka ao anatinay. Oka no tompo andoro Jesosy zay rehetra tsy anao anatin'ny taovanay Jesosy. Ny organanay rehetra Jesosy, dory amin'ny ranao zany Jesosy.
dory amin'ny ranao Jesosy, ny momba anay manontolo Jesosy io. Dory amin'ny ranao Jesosy, izay fandrika mitady hipetapetaka aminay Jesosy. Tompo malala aho, kakonao Jesosy, anasitrana hikarakara ny ankonanay tsiraray avy izay tsy salama. Okanao Tompo, anadio an'izy ireo amin'ny ranao koa Jesosy. Ho anay izay manana ankonana Jesosy. Rakofy Jesosy amin'ny ranao, diovy Jesosy amin'ny ranao, mamindra fo Jesosy amin'ny tsiraray avy ianao. Tompo malala aho, Andriamanitra marina sy mahitsy ianao. Andriamanitra tsara indrindra ianao, ary tsisy tohanao. Tompo, mangataka ny fanahy masinao, angatao ny fanahy masina ameno anao. Mangataka anao zay fanahy masina malala. Okanao ameno anay, okanao ameno anay. Mila anao zay fanahy masina iray, feno ny afonao, feno ny afonao zay fanahy masina. Mila anao zay fanahy masina, feno ny afonao zay fanahy masina. Ny momba anay manontolo, ilay fanahy fiton'Andriamanitra velonao, feno ianao izay. Feno ianao zay fanahy masina. Mila anao fatratra fanahy masina. Mila anao fatratra fanahy masina. Okanao ameno anay. Okanao ameno anay fanahy masina. Feno ianao izay tsiraray avy. Feno ianao ny tokantranonay. Feno ianao ny ankonanay fanahy masina. Oka ny afonao ameno anay. Ilay fanahy fiton'Andriamanitra velonao, feno ianao izay. Feno ianao izay. Feno ianao izay fanahy masina. Feno ianao izay. Fanahy ny faherezana. Fanahy fahendrena. Fanahy ny fatahorana an'Andriamanitra. Fanahy ny tompo. Fanahy ny fitiavana. Fanahy fatakarana. Fanahy fahazavana. Fanahy mpisolo vava. Fanahy famarinana. Feno ianao izay. Feno ianao izay. Feno ianao izay fanahy masina. Mila anao izay. Ianao ilay fanahy fiadanana. Aoka fiadananao anatin'ny fonay. Aoka fiadananao anatin'ny fonay. Apetrao fonao ny tananao. Mangatà fiadanana amin'ny tompo ianao. Aoka fiadananao tompo amin'ny fonay Jesosy. Apetrao anatin'ny fonay Jesosy ny fiadananao. Mila anao zay Jesosy. Mila anao zay Jesosy. Satria tempolinao zay Jesosy. Ka apetrao anatin'ny fonay Jesosy ny fiadananao. Ianao le fiadanana. Ianao le fiadanana Yeshua Masia. Okanao hitoetra anatin'ny fonay. Okanao hitoetra anatin'ny fonay. Tompo malala aho. Misaotranao izay. Misaotranao izay. Mitondra koa izay ambavaka Jesosy. Izao tontolo izao. Izao tontolo izao Jesosy io. Hitanao Jesosy zavatra miseho etsy sy eroa. Jesosy tsy voatanisa intsony izy ireny. Tsy voatanisa intsony izy ireny Tompo. Ka mangataka aminao Jesosy. Hiaro zanakao eran-tany. Ampahery ny reraka. Ampangina ny malahelo. Ampangina ny azo-pahoriana Jesosy. Ampionana an'izy ireny Jesosy io. Okanao Tompo. Amindra fo amin'ny asany tananao. Arovy Jesosy zanakao tsiraray avy. Arovy eo ambany tana maherinao Tompo. Ny asany tananao. Jesosy io. Mankasitraka feno anao. Midera mankalaza anao. Manome voninahitra anao Jesosy. Ny amina fanay Jesosy any vavaka teto. Satria Tompo tsy ny herinay na ny tanjakay Jesosy fa ny hery avy aminao. Petraka aminao Jesosy. Izao andro alina mangina izao. Ao koa Jesosy misy efa maraina any amin'ny toeran-kafa. Ao koa Jesosy misy efa atoandro amin'ny toeran-kafa. Na hariva Jesosy. Petraka aminao Jesosy. Izany. Arovy Jesosy zanakao tsiraray avy ao am-pelantananao. Rakofy Jesosy amin'ny rano soa. Ny voninahitra ho anao ray. Ny haja ho anao ray. Ny saotra ho anao ray. Mankasitraka Tompo.
mankasitraka tompo ary mideranao, manaja anao, manandratra anao. Misaotra Jesosy amin'ny anaranao Jesosy no ametrahako izao fotoana izao, rakofy amin'ny ranao tompo izao fotoam-bavaka izao, mba ho voninahitra ho rery any. Zanakao tsiraray avy izay nanatrika teto Jesosy, okinao Jesosy hamangy an'izy ireo, anamboatra an'izy ireo Jesosy io, ary hamaly ny vavaky ny tsiraray avy. Ka misaotra tompo, misaotra Yeshua Masia, misaotra Adonai, misaotra El Shaddai. Gloire à toi seul, Père, au siècle des siècles. Merci Seigneur. Merci. Merci Dieu d'amour. Merci Dieu fidèle. Gloire à toi seul, au siècle des siècles. Alléluia. Amen. Amen. Saotra ny tompontsika ny amin'ny fotoana teto voninahitra ho an'i Jesosy dia raha ho azy dia mahireza tompoko dia ny tompo anie ampahery antsika tsiraray avy. Dia mametraka veloma aminareo indray sahako dia samita iny tompo daholo indray io. Shalom tompoko. Amen.